atolotry ny radio Don Bosco anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Caravasy nosoratany Souza Marie Yolande ho velominy Nambinina Randry Le Mec Bruno miaraka amin'ny Laingotsika Anjarliva ary Oly nandray feo sy nanatotosa tovy razana mamonjy sy Olosoa. Fihinandray ty mampilongolongy anao eo Rebeka. Vadinareo fa inona e? Jereo re mivavany teo. Tsy mba tony ray mba hoaka mihitsy rangavatra. Mba ataiza koa ary nahitany mama lehilahy toy ireny e. Moramora ty vavanao Rebeka a. Rainao nge iny. Na tsara na ratsy sy omeny izany tsara ianao. Ka raha ny ratsy ny endriny ane tsy maninona e. Fa izy ratsy saina sy vady amanjanaka ny sady mamilava maso reny. Ny rahalahy ihany namotrika azy oatra reny. Tsy mba ny sainy mihitsy hoe olona efa manambady sy mananjanaka efatra be zao izy fa de ireo tsy manambady tsy misy eritreretin'ireo no arahany. Ireo nefa de tsy misaina afa-tsy revy lava zao. Dada mihitsy rangano tsy saina. Ireo olona mitarika azy misotro lava ireo nefa efa manana trano, fiara, moto. Ary izy bokany niofa trano lava eto tsy mahangona na de pneu ray aza. So ihany anaka fa mba manana fidiram-bola fa raha tsy zany angamba dia ho inona ny hafaranareo efatra menada? Aza matahotra ianao efa mieritreritra hividy tany kely anorenantsika trano mihitsy azy zao e. Zany very mama? Saingy tsy azo lazaina indray nareo mihitsy zany a. Tandremo. Misaotra ary mama. Reny tena tia zanaka ianao fa tsy nanao tao any dada. De aiza ny eritreretin'ny mama hividanana tany? Tsy manam-bola betsika fa rehefa mora na aiza na aiza de vidiny. Sady toerana somary mba mivoatra zao misy mba azo e. Zay mihitsy ka. Ary mandehana aloha jereo ny sakafontsika dia aza mifamaly amin'indray nareo tsony. Aleo izy ho tonga saina fotsiny eo. Marina ny anao ry mama. Ary tsy noeritreretiko be olona toy izao mihitsy aty amin'ity toerany ity efa lasa tia miala voly daholo ny olona ty ry papa e. Fa tsika telo mianaka fotsiny zao ny elaela tsy niaraka ohatran'izao. Ie, tamin'ny Pascal voromby 10 taona zao niaraka nitsakitsakana ohatr' zao si. Inona moa fa noho ny asanao de tsy afa manoatra e. Tena zay mihitsy reniny. Le mandeha lavany amin'ny faritany foana ngeny tena antony tsy mahatafaraka atsika telo mianaka e. So ihany moa fa efa nisonitra teo amin'ny toerako de mba tsy mandeha any amin'ny faritany tsony. Sady mba afaka miala voly matetitetika amin'izay zany tsika telo mianaka ko. Faly be amin'izah mihitsy ary papa sy mama. Marina mihitsy lesa. Fa hono ary se. Firy taona moa zany sisa de ho vita ny fianarany se io? Efa kelikely sisa ka 2 taona sisa. Zany hoe 12 taona toako zany se de efa vita fianarana sy asa amin'izay. Ny adala nge ho nirisen toandray ne. Ie, toandray tokoa izy io amin'ny lafiny rehetra e. Afa-tsy zavatra tokana ihany a. Zavatra tokana inona koa zany Rolka? Eno inona tokoa zany ry mama? Azaza toatrany tsy mahafantatra hoe inona zany tsy itovizako amin'ny papo zaniko. 20 taona ianao zao a, tsy mbola mitarika zazavavy. Nefa rainao 20 taona zany efa niaraka zahay. Mba mahita lazaina koa ianao ty Rolka. Ka marina ne zany. Eny raha mbola tsy vonona sy tsy misy le tena tiana tokoa ry sery Pascal de aza miditra amin'izany mihitsy aloha. Ny zavatra ray tena mahafaly tokoa ry izy mianaka de tsika mifankaty sy mifandray tsara. Vitsy mantsy amin'izao fotoan'izao fianakaviana mifankaty ohatr' izany. Ka zany kosa ne miankina amin'ny tsirairay mandrafitra an'ilay fianakaviana ihany no hoe afinaritra sy anjakan'ny fifankatiavana ary fifanarahan-tsaina ao amin'ny fianakaviana. Ny azo ao tiako ny vady aman-janako de manao zay rehetra azo atao mba hahafaly azy ireo. Ye, za koa aloha mezaka katao sy endry tsara de mianatra tsara ihany koa. Marina daholo zany izy mianaka. Fa zao avinge
jereo nefa mafinaritra be ry randry e andaotsika hoe ny akakekeny oay andao tokoa andao ary tiany lasopinao na ataoko matsatsotsatso araka ny tianao mihitsy izy ity misaotra ary mama ary efa manahoana aloha ianao zao e mbola tsapako reraka be zany a tazo mahery mihitsy no manjoanao soa fa efa nahazo an'ireo tsindron'ireo kotsy be zaitra ve mama ie fa tsy maintsy mikarakaranao ah e ianterako amin'iza moa nareo zanako soa fa efa lehibe daholo nareo ka afaka mifanampy amiko rainareo namarary azy nareo zanako tsy mivaky loha amin'izany izy mama mandehana tovy ny asanao ka aleo fa hoaniko miadaneto io lasopy io eo fa anako ianao ao fa hiezaka hinana moramora ary mama ohatray omaly iny no tena tsy afaka nitazona na dia sotro aza mandehana tovy ny asanao ry mama eny ary hijerijeranao eo foana ary mampalahelo amin'ntsy ny reniko iny sendra mivady tsisy ilan'azitra aleo anao izay ampifaly azy foana fa efa mafy manjo azy fa ho no arisery Pascal ahoana dada nahoana tokoa moa setiny mbola tsy miditra mihitsy amin'izany sehatra ny fitiavana izany e sa mbola tsy mahita ilay tena tiana tokoa ve papa koa manao izay mahamenatra eto marina ka raha marina ny tianao fantatra dia izao hoe ahoana arse tsy hoe tsy misy izay tena tiako izany ihany fa mba miezaka amin'ny fehitena fotsiny ahy tsy ampifatoako amin'ny saiko mihitsy izany ilay izy eny fa na dia efa mandeha tsororo daholo aza ireo namako rehetra rehefa miaraka izay ny atsy ataoko manaitra an'izany satria tsy ampifatoako ao an-tsaina mihitsy ilay hoe mampiaraka sy hoe eo anilan'ny vehivavy izany tena tsara be izany fomba fisaina ny se izany fa ilasako zavatra se 17 taona dia efa nahalala vehivavy ry se satria nahoana ozy se na nao sipa daholo ny tovolahy teo an-tanàna dia mba nisafidy teny koa ny tena na dia hoe tsy tena tiana aza ilay vehivavy tamin'izany fa dia hoe ataony namana dia mba atao koa izany very papa tena izany mihitsy ry se fa rehefa teny amin'ny oniversité kosa dia mifankahita tamin'ireny ny se dia faly be moa tamin'izany fa hoe nahita ilay tena tiako 12 taona izy tamin'izany dia izaho kosa 20 taona saika tsy nanaiky mihitsy aloha izy fa dia nitana rahako teny foana ny farany nalahelo ahony izy ka dia nanaiky ny resaka sy ny araka tamiko ihany mahafinaritra mihain'izany tantaranareo izany ry papa izany ve ihany fa mba tiako tantara mahafinaritra tony anareo izany koa ny nay mino ary se fa vao maika hafinaritra lavitra noho izany aza ny se satria se zaza endry fa papa ahoana ry se marina tokoa ve ho a ilay tenin'olona hoe raha endry be ny lehilahy na ny vehivavy iray dia tsy maintsy maditra be eo no miaraka aminy na tafaraka aminy iza koa no nilazany se an'izany namako ny teny an'izany ka lainga be izany ry se te analeminy sainy se fotsiny zareo tiany mba ho toa azy koa se mantsy ay raha tsy tokoa ny namana sasany raha izany ka ohatry atody tandro anao ry Alphonse fa misy inona sofa vao teo am-pisakafoanana mihitsy izay sy mama eo aloha fa angalako vilia papy misaotra ry se tena nona mihitsy aho zaniko naninona raha niatso hoe ody ianao ka niankina tamin'ny fahavitany reto taratasy nokarakaraiko reto le izy ne ty vilia amin'ny papy taratasy ino izany ry Alphonse izany nikarakarainao izany tsy nampahafantariko anareo mianaka mihitsy fa nividy trano ahoana tsara Alphonse marina ve izany ry papa tsy mivazivazy aminareo mianaka an'izany ahy zany any atsororon-drano any no misy azy io tsy moatsinanana kely ao atsororon-drano aza hoe izany 20 kilometatra miala eto fotsiny io sady tena tsara be le toerana efa tany izany papa efa tany aka
taketo fa tena tiany se mihitsy le toerana amin'ny se ty somary ambany vohatra io. Tsara koa zany de Alphonse. Mba hanana ny tika maleo tena amin'izay zany sika fa tsy hipetraka amin'ny lova foana ko. Ity hipetrahantsika ity efa anjara lovako de antsika ihany zany. Fa mitsinjona ny ariana tsy maintsy hanambady mantsy Pascal. De za koa hijanona amin'ny asako rehefa misotro ronono. De eto Pascal sy ny vady aman-janany. Fa sika roa kosa mipetraka any Atsororon-drano. Tena tiako be zany toetsy amin'ny papy zany mariny. Raha ianao io ane ka mitsinjo lavitra ary Pascal le manova koa toa azy. Ie, so fianatra ary papa sy mama. Sady zao tsy ataoko ray fotsiny zanako fa 4 be zao. Zany nafita aza de tezaiko re anako. Fa eo amin'izay aloha tsika isakafo e. Ataovy tokoa e, masoto daholo. Fa mbola eto foana ve mamy? Efa 12 sasany alina nge zao e. Mamita ny vikavika rehetra amin'reto akanjo reto fotsiny e. Hoentina mary azy amin'ny sabotsy zao mantsy reto akanjo 7 reto. Rapitso manjaitra azy rehetra. Ay tokoa moa tsy afaka mandefa masinina satria manaitra ny torimaso ny patron beko. Fa zao tokoa Rebeka. Endry mama. Ny very natiora olona nahita an'le tany viditsika tamin'ny maraina. De nilaza zareo fa mahita tany misy trano lehibe iray fa somary miantaka kely ny renivohitra. Zany hoe any amin'ny 20 kilometatra mialeto ony. Ay, de ohatrina ary mama. Mora be ary le iziko. Saika ny atsasaka le tany, nefa tsy misy trano. Maninona raha tonga de zany ndraiketina ary mama. Sady tsy de lavitra nge zany 20 kilometatra mialeto zany e. Mamparisika be avy trano tokoa aloha le izy sady ara-dalàna daholo ny taratasy rehetra amin'izany trano zany. Sofa mbola tsy voalony vola tamin'le tany fotsiny. Tonga de amin'ny ilana azy zany trano zany ry mama. Zany ge hoe. Avy trano de any izay 4 menadamy fotoapela sasatra lehibe Tena marina mihitsy zany Rebeka. Sofa nasaiko ny verina ry zareo rapitso maraina. Mety mihitsy zay. Eo fa apiko mama amita an'ireo. Enao hianatra rapitso. Zany ange tsy nitenenako taminao e. Fantatro fa sy anaiko eo mihitsy mama fa aleo andeha ary. Mandehana mihitsy. Mbola ho afaka amin'io asa mafy ianao ry mama tiako rehefa miasa mitsara loatra ianao. Men zany teo zany ry mama. Zany? Sofa efa nitoroanao hevitra hoe tsy henona. De lasa iza? Zay nale any teo. Tsy sakafo atoandro hono izy fa iza hono ny mahita raha efa volan-drafilamy miasa betsaka ato. Ny manao ihany no mahana ry Rebeka. De efa ohatr' zao ve avy edaladalanao sipa? Ny zanako lamatoa aza efa 20 taona be zao. Inona ny rarahinana zao redirediny mamy lavy zao e. Soa aza fa tsy hita ny diran'ny mama fa angamba rovitra teo ny vava mahita n'ity paozin'ny mama amin'ity robe manara-tena manendrika be anao ty. Zany Sady mahay mifidy ravin-damba mamy ty ka ahoana mihitsy moa reto ny tsy alalako izay tsara sy meva ho fantatry indray ihany fa na hatramin'ny ravin-damba aza de za daholo misafidy izay tena manendrika ny client tonga atoko. Fa nanahoana tokoa aloha ny dianao e. Vita daholo ny taratasy rehetra. Antsika manontolo ny tanàna. Fa tena lehibe le trano ry Rebeka. Fa saingy tsy mifehy fotsiny le tanàna fa zava-maniry ivaiva no mamefy amin'ny ampahany. De roviana zany zay no entiny mama hijery an'le tanànantsika vaovao. Aleo aloha ny ensika asa kely de avy eo etiko any nareo e. Melohan'ny vakansy zany de rehefa tena vakansy de nareo 4 menadany mandeha any. Tena mahafaly be azy zany ry mama. Fa tsy mitokana be ve aloha le trano e. Ohatr'ireny trano any ambany vohatra rehetra reny ihany Eto misy ray de ireo ery ny hafa de tazana lavidavitra ny sasany. Tsy de hoe mitokana be. Nzay mivadinao fa miverina. Zany re mivazavazana tokotany zany. Tena sorotokandray izy zany. Maro ny ora andeha asa. Aleo isorona inga n'ity akanjo ity fa sao de ho hitany eto fa ho gidragidra be eto. Hitako, aleo apiko mama.
Fa tena hafa mihitsy moa zany tontolo ambany vohatra ty zany try papa sy mama. Izay afapo anareo mianaka mihitsy nge nitanjoko ry Pascal e. Tena fala rehefa hoe mahatsapa finaritra nareo mianaka. Sady tapabolana be izao sika no nijanona eto amin'ity tranontsika vaovao ty. Laniko amin'ny fitsangatsangana sy fijerena ny tanàna manontolo izay tapabolan'izay ry papa sy mama. Ka hiaraka mihitsy nge tsika telo mianaka e. Mama, ary toa misy fiara mijanona io atokotany tranontsika. Eny tokoa anaka. Satria anisa koa io. Nefa nge dia efa nasiako hidiny ilay vavahady kely azo iny tamintsika ilay taty iny. Ka mety avy any ambadika tsy misy fefy fiara io nampidirina fa raha io fefy io tsy atonona fiara. Tena marina tokoa izany. Fa na inona dia tsy mahalala fomba ny tompon'io fiara miditra amin'ny tranon'olona io e. Mety hoe mifankazatra amin'ny tompo-trano taloha ngamba ry zareo dia efa zatra mametraka fiara ao. So dia ireo no tena tompon'ity tanàna manontolo ity Rebeka. Rangaha izay ihany mantsy no niseho tamiko hoe tompony fa olona 5 moa ry zareo ny tompony. Midirina nareo telo mena-da e. Ato ny tranontsika vaovao. Mifalifa hijanona tsika mandritra ny vakansy ray manontolo dia misaora koa mama fa namela ny asany izy mba hiaraka amintsika. Aleo mba makaina indray fa ny asa tsy hijanona izany mihitsiko. Mama, misy olona miditra reny. Manahoana tompoko? Manahoana daholo nareo? Ka hitady olona sa? Efa misokatra ihany ny varavarana dia mba ampidirinareo telo any ambony ro entanireo Ahoana? Aza fa tompoko fa manontany izay satria tsy mahafantatra anareo. Iza moa nareo? Zay ve? Eny Ramse. Azafady madama. Moa tsy izay ve ny tokony anontany anareo hoe iza moa nareo reo zany? Ary nahoana moa no hoe ampidirina ao an-trano ny entanareo? Satria tompoko trano vao nividiana io. Ahoana izany ry Alfonsa? So dia mba diso adresa nareo madama. Ohatra, diso adresa ahoana tompoko? Raha tsy niaraka tamin'ny mama taty raha nijery ity trano vaovao anay ity dia hiteny hoe sao dia tsy natadidy mama. Fa za kosa tsy very tadidy Misy taratasy mazava tsara ty trano ty hoe vidianay tompoko ka. Anananay koa ny taratasy mazava andre matoa. Azoko alaina vetivety any arivo. Azo aseho koa ny anay raha matoa kely Fa ahoana izao ry Alfonsa? Aleo mihitsy aloha hiteo ny taratasiny. Sao dia zao ihany koa dia hiverina hoditsika. Tsy aleo ve raha pitso maraina ry Alfonsa? So tratrarivako. Zary mama manao ka ny taratasytsika Ny tsika tsy mila alaina fa ny vingitiko aty. Atahorako izao hitandrainareo mantsy satria tsika tsy eo dia sao dia karokaroko ao izy fa aleo hiandry ny azy ireo. Dia andao ary andosa ato tranontsika akainy. Izy telo ao izay fa matory. Dia ahoana izao ry Alfonsa? Tena tsy hitako hatreto ny atao Fa aleo aloha ifampiseho taratasy dia izay ihany no tena hanapirofo. Hatray, maninona vetivety koa ty andro. Midirina nareo mianaka fa atao avy ny miofranako. Tena ho avy atoandro izy zany. Tena tsy zatra zao tapatapa zao ary Alfonsa. Androany fotsiny ireo loka. Na za koa raha tsy zatra n'izao hirahira mitatatata be zao saingy natao an-tsaina angamba dia hoe androany ihany io mino mantsy fa diso lalan'ireo olona ireo. Zay ary lefa nolazaiko teo avy miorana. Mama, lakozira ihany ato dia ahoana? Ka tsy maintsy manokona sakafo tsika Ary aiza mikasika an'ireo fitaovan'ny zareo ireo mihitsy karazan'olona fety sy mpisandoko roa ndraiko. Fa hita vehivavy ireo raha medaladala eo. Sika nge manana taratasy mazava Ahoana koa ary ty orana avy be vidividy ty? Mama, areza ny rano? Misy lava-drano nefitsika mbola tsy natsaka. Azafady tompoko, saika mba andrehatrafo Mama, tsy rano tsikitainga tsika Tsy maninona fa afaka mampiasa amin'ny rano amin'ireo bidon ireo nareo androany dia misy kitay koa retsy. Misaotra. Dia ianao no eo sa zary Rebeka?
tsy zatra mandrehitra afokitay mantsy ianao. Voaka izao fa inarako hoe tiry mama. Mandehana ianao makaina any ambony fa reraka. Eny ary. Za mahay mandrehatra afokitay e. Tsy misy ampianarinao eto e. Mody tsara saina eto ty. Fomba mpanao ratsy mihitsy mantsy izany. Ay ve, noveriko fa hoe vao hianatra mihitsiko. Miavo n'izany raha zazavavy io. Andre, kiaka eo. Marina raha mety mirehatra mihitsy ty afokitay ty. Nefa ny azy efa manitra be ny fofondokana. Masaka ve izy ato ry Pascal? Izy masaka ka. Ary maninona raha mba omena afo izy ry Pascal? Jereo fa toa tsy mety mirehitra ny afony. Eo asiana n'ity afo ty e. Zay. Misaotra. Nona be hono rainao dia manofa aloha rano mafana kely atao dite. Eny maman. Karazan'le lehilahy mianta be ireny mihitsy ty a. Romotra be ara izany sy mpanoka iantanitany lava eo. Tsy mila fanampiana ve ny zanako? Misaotra mama. Ateriko any rehefa mangotraka ny rano mafana e. Eny ary. Dia asiako tay vitsivitsy ny afonao fa so lany fotsiny eo. Ary aza mibaikobaiko e. Ty misy vovondronono raha anao dite koa nareo e. Tsy anao dite a. Mitondra betsaka ne izay niala tany arivo e. Dia ampy fampizarany ty. Tenenao ary so mba hisotro ny mamanao sy ny zandrinao e. Aza dia miseho milay ry anina. Na nitondra iray taonina azy nareo a, izay koa mba manana ny nentinay. Ho aty amidezaka ve izay dia tsy hitondratondra zavatra e. Dia miala tsiny azy raha natezitra anao ny teniko e. Tsy ampidera vovondronono nefa nitanjoko tamin'ilay teo. Hita fa te ireare nefa sipa fetsy be koa ny aty a. Maninona hozy izy ianao? Fa iza no miresaka aminao eo e. Ka mipetsipetsina mivavanao dia neveriko fa mbola miresaka amiko. Mipetsipetsina tany an-tranonareo nga za. Fidio kely ny teny avoaka ny vava. Tena azafady re. Tsy fanakanana anao ny tao an-tsaiko raha ny teny hoe mipetsipetsina fa le fihetsiky ny molotra ao mihitsy no... Molotra ahoana? Kay, fa maninona dia nitaroanao amin'ny kitay iny. Kay, tena marary ny lamosiko. Rangito eo ihany fa pohako mafy be amin'ity ny lohanao. Fa inona izany rakizy a? Zary mama raha izay nifapetsa molotra hono. Fa maninona kosa izy no ataonao an'izany ry tovolahy? Mba sendra balasa re mivavako madama fa miala tsiny mifona mihitsy e. Ary atao iny ty vatakitahina tananao? Velesiny tamin'iny ateo tompoko. Ka aza atao an'izany tsony izy fa tsy tiany. Mandehana miakatra Rebeka fa aleo no karakara sakafo eto a. Efa masaka ny vary dia anendy le nofokena nge sisa e. Afaka atsasakadiny dia asavy midina tiana ankizy fa mama kosa ndana miakatra makaina. Omeo rano aloha sotroko fa izany ny dinako aty e. Re tsy misy rano efa mangotraka e. Ha, misaotra. Jereo fa tsisy mihetsika nery zareo e. Eny tokoa. Mitiako izao fa tsy manana taratasy ho alain'izany ireo e. Tsy hitanao ngasika nresaka teo tokotany maly iny e. Momba an'ilay hoe taratasy dia mifampibitsibitsika eny izy mianaka teo e. Tsy hitanareo nga? Hitako mihitsy. Fa dia inona tokoa re izany nitindry zareo atao raha araka ny eritreretin'ny mamy. Paozy ny olona avy any arivo aloha ireo e. Tsy dia azo faritana hoe olon-dratsy satria raha tonga hoe ray andro taoriana dia mety hoe tetika maizina. Marina izany satria zareo ary niara tonga tamintsika teto maly arivako. Iza koa nefa moa no mahita raha efa nomanina izao e. Dia ho tamin'ny alalan'izy ary nalalany fa ho aty sika e. Iza sa ianao sa ny rainareo e. Fanontaniana manitikitika ny saiko izao dia hoe iza marina ary zareo ry mama. Hita mama
ve nitako e? Retsy izy mianaka amin'ny resaka retsy ve? Ie, asa na inona izao no resahany ao. Mino fa mitaitaina izao ireo hoe tratra eto marina. Modina lefa vomaraina be ho any arivo le rangabe. Tena misy olona mpisandoka mpanao akeriny miariary tsotro izao a. Dia tena tsy menatra. Aleo nge tsisy taratasy io fa tonga dia miala androany any ireo e. Sofa manana fiara. Sofa misy azo roalahy koa tsika raha mitady ho be saina eo ireo. Dia za hanao inona fotsiny? Fa le madama io mbola voaseran'ny mama tsara e. Aleo hita eo dia ifampitazana eto e. Fa ny ahiko fotsiny a, sao dia niantso namana andreo fa tsy naka taratasy. Izay koa aloha no tena tsy ny sainiko e. Fa izao, raha izany indray no miseho eto a, dia aleo mandefitra aloha fa avy eo miantso zandary satria aty amintsika ny taratasy mazava. Izay mihitsy no tsara atao ry mama. Na dia nisy aza ny disadisa dia mba naseho antsika ihany le hoe samy malagasy ka niroso tamin'ny fisakafoana antsika rehetra teo ka efa samy voky daholo tsika izao. Dia aleo kosa mba hiroso amin'ny fampisehoana ny taratasy avy amin'ny tsirairay amin'izay e. Ary aleo aloha dia hotsorina fa taratasy feno sy mazava ny tokony ho aseho eto a. Izay iray manevika eto. Ahoana ozy indry izany? Izay mihitsy e. Ireo taratasy rehetra manampirofo a fa an'ilay olona ray ny tany sy ny trano na hoe ny tany na ny trano fotsiny. Ka izay mihitsy iny e. Ka reto ary ny anay e. Reto aparitako eto ambony tsi reto. Ireo tokoa ny anay. Ataovy aty aty ry mama sao dia mifangaro eo a. Ka ireo jereo tsara ny anay e. Ary eto hoe mba ho asiako maso kosa ny taratasinareo. Ndry? Fa ahoana izao? Misy inona ry mama? Tandriva hoe toa mitovy tsy misy valaka ny amin'reto taratasintsika roa toto reto e. Ohatray. Toa marina tokoa nge izany e. Jereo daholo ireo anaran'ireto olona mpandovana anao sonia izay milaza mazava fa nivarotra ny tany tamin'ny dia ny anarako ny eo ary ny anarako io fa ahoana izao e. Izao ve tsy mazava aminareo e, na mita aminareo roa toto ty toerany ty. Tsy manaiky an'izany kosa a. Raha pitso ihany a dia ho any amin'ireo mpanerana saiko ny tady trano na tany ho anay. misy zavatra iray koa tsikarotro ty a. Ino izany? Ny vidiny tena samy hafa mihitsy. Ny anareo to mora noho ny vidiananay azy mantsy. Ao eo jereko izany. Tena io tokoa. Dia raha hoe nareo ve no mividy lafo dia ho anareo ny trano? Tsy lasa izany a? Tsy ny tena izany mihitsy aka. Fa raha pitso araka ny lazainy reninao teo a, dia samy andeha ho any amin'ny mpaneranay avy izay. Izay mihitsy no mety e. Fa tena efa misy olona fetsy tokoa amin'izao fa mila mailo a. Misy ny fetsy marina. Ny atonga dia aleo alaiko ny volako e. Aleoko mividy tany kelikely any Antananarivo any renana trano. Iza moa no nanapohan'izao e. Efa vonona ny vidiny tena dia roboka. Sady sendra ny tiana koko. Raha pitso indray izany e. Samy mamontsy ny misy azy ary e. Mama. Mama. Ahoana? Ianao ve izany? Ianoko tsara mihitsy. Fa tsy matory koa ve ianao? Tsy mahita toro mihitsy ary mama. Oro mama, tena atao trano mihitsy nge izy izany. Dia misy olona tafiditra ve atao trano anaka? Tsiry mama. Tsisy olona tafiditra izany ato fa mino fa ry Pascal Menakavy no mitady ampitahotra antsika dia amin'izay olona monina isika dia ho azo ireo ny trano. Tena lalitsaina ianao ty anaka. Aleo hoe nono izay ataony. Io fa sokafany ny varavarana mankaty amintsika. Tray. Tena tadiavin'ilay rangahy osim-baina mihitsy ny zavatra ato a. Tsy iza fa ilay Alphonse io izao izany. Diavin'ilay rangahy osim-baina mihitsy. Ino izany lazainy Alphonse izany? Ohatrany tsy mazava tsara. Izany koa fa manohy azy ilay olon-ka. Tena mpamosavy iny ry mama.
tsy mahandro sakafo ao an-dakozia ao tsony a. diovy amin'ny laverina daholo ny vilisy vilany rehetra ao raha pitso maraina. Jany fa nijanona fa vizana angamba. Leo olanao io raha pitso fa avy amin'izay reo. Tena maharara daholo izany tenako izany marina. Tena tsy zary eo izany nalokalofa mpahamosavy tady alina fa sika telo mianaka ko. Tena mbola tsy voatohitra n'ireny alina ireny ary papa sy mamoa. Tena marina. Miary azy zao ry izy mianaka fa miray trano mpahamosavy sika. Tena tsy afeniko fa matahotra ny fijerin'izy mianaka lehibe ireo aka. Dia inona natao ry papa sy mamoa? Manala an'ireo haingana eto e. Tsy maintsy ho any arivo nefa. Za nefa toa tsy ho afaka nitondra fiara akory. Tena loza fa tena latsaka anaty lavaka sikitiko. Fafinaretana anatiny eny nefa indrisy. Sa andao ody ry papa sy mama. Dia rehefa ny arivotsika afaka miady tsara amin'izay. Dia isy zany nitondra ny fiara sa? Tsy maninona fa leo entiko e. Fa miala eto mandrapatonga ery amin'ny arabe fotsiny mba entin'ny papa aloha. Ohatry ny ratsiratsy ihany manko iny lalana iny. Tsy maninona re. Tena nona zany. Aleo aloha miafy kely fa tsy fantatra ne izay nataon'ireny amin'ireo rano rehetra ao amin'ny bidon ireo e. Tena nidiran-doso tsika ry papa sy mama. Iza mory sena nanampoa. Andeha hanovy rano ery amin'ny lavadrano aloha isasantsika e. Satria mbola namosavy alina. Zao vao taitra mpanakorontana. Jereo fa milodolodo endrika satria tsy ampy torimaso. Efa vonona fa toy izy raha alina e. Aleo rangara-paina ihany. Manao any ianao? Ahoana? Zao vao taitra? Dia maninona? Hiala sasatra tokoa monina le aty e. Ka na amin'ny folora aza vao miarina tsisy olana. Inona ny tetikady amin'ny pneu efatra amin'ny vakin'ireo azafady? Sa amin'izay hoe tsy afaka ho any arivo? Pneu efatra amin'ny vakina hoany? Be mimody adala fa tsy hita amin'ny fanjakana e. Ny pneu amin'ny fiaranay ve izany tiana ho lazaina izany e? Pneu amin'ny sakosy ka. Mody mitakitra. Inona moa ny idiran'ny pneu ny sakosy amin'izany? Moa tokony tanysaina amiko ve izany hoe vaky pneu efatra ny sakosindry zareo? Aleo jerena fa sao ny pneu ny fiaranay ny tiandry zareo ho lazaina ka. Papa! Ahoana ry se? Inona rehetra izany vazavaza makareny tsofina ao ambany ao izany a? Mpilalao sary mihetsika e. Miseho mahery fa tsy hain'ireo koa sika. Ho zao ry Alphonse. Tena fisoparana kitsirano zao e raha mahita zao reo ka. Lozaka. Sady mpamosavy zany ny sasany ny mpamaky pneu koa. Tena mila tsy mipetra-potsiny intsony tsika ry papa. Mikendriny anao ratsy tanteraka ireo olon'ireo. Fa angamo izy hipetra-potsiny eto ry se. Fa aleo mila mailo be fotsiny tsika. Ny olana kely nefa 10 kilometatra miala eto vao misy tsena. Ohatrany misy tazako ny varibaritra kely ihany ary amin'le sampananana mandeha makaty iny a. Marina tokoa izany a. Eo amin'le misy tanàna maro be iny. Eno a. Dia iza nefa nandeha ho any? Tsy maninona fa aleo izany ho any. Tsy misy mahazo mandeha irery izany eto ka. Tsy maintsy miara-miala eto tsika telo. Ary makany amin'ny tsena be mihitsy hividy sakafo. Toa marina tokoa izany a. Nefa raha hiara-iala eto tsika telo mianaka, tsy maintsy ho savasavain'ireo ny etantsika. Jereo fa tsy azo antoka akory ny hidim-baravarantsika nge. Tena marina izany amin'ny papa izany. Dia sakafo be dia be ireo ve ny entintsika nefa tsy misy azo hohanina intsony. Mampalahelo. Tsy mampaninona izay tsy mihinana kely eo ry Pascal. Ary andao aloha hiditra heritreritra tsara an'izay tokony atao ka.
Reny faniditra ry zareo. Mody toy ireny olona vo mafy ireny manoloana an'ity pneu 4 vaky ity nefa dia ry zareo ihany izao no nanao an'io. Mama, dia mandra-pahoviana izany miara mitoetra amin'ireto olona reto e. Jereo fa toa efa miseho lany ny ratso-kotrehany. Tsy ho ela raha pitso ihany. Tena kekeriny ihany hoanana reto izany a. Efa zatra mihinam-bary maraina, mofo, ronono. Amin'ny roatra izao mihinana goûter, lasopy sy composé. Nga mama rery. Ary lasa izy telo mena daty eo? Ohatry, lasa iza tokoa. Ndeha ry jereo Rebeka sao dia anaovan'ireo ratsy ihany ny zanako ka. Ndeha tokoa aloha jereko ry zareo ry mama. Zay le reto izany anohanana. Marina raha mila ho zaka ntsony izy izany. Za aloha dia efa tsy mahita lazaina ntsony. Hitan'iza taizany toy izao, tsy misy rano sotroina. Mahita hevitra ary papa sy mama. Lazao ry sia. Inona izany? Atsy tsy nanatrano atsy mahita goavy maniry feno voan'ny masaka be Zany? Tsy aleo ve andehany aloha aka ho antsika e. Inoko fa tsy mieritreritra ny anisy pozina an'io izany ry zareo. Dana tokoa ary. Raha azonao antoka fa tsy misy pozina, dana. Dia serery ve nefa nandeha ho eny? Lohaliko izany nefa ry se tena efa mangozohozo mihitsy ka. Aleo zarery ihany no hany. Fa zao raha misy zavatra hafahafa eny dia sokafo tsara ny sofinareo fa ikikika mafy be mihitsy Fa lavitra be ve aloha le goavy. Aleo hijanona sao dia diran-doza eny ianao ka. Akaiky kely ka. Sady za ve dia andeha lavitra izany ry mama. Mandeha ana ry se. Dia inona nefa nitondrany se azy? Tsy manina fa entiko amin'ity t-shirt ity. Ataoko ohatran'izao. Tena efa misy tonga aloha aketo izany. Sady mioty izy izany no manesikesika. Boroko izao fa azo hohanina tsara izany ity goavy ity. Inona koa tia mitsaikitsaika ohatry ny mpamosavy ity e? Hita mihitsy hoe mpamosavy. Azafady raha nanaitra anao variana loatra mihinana goavy koa mantsy ianaoko. Dia maninona? Ary ngezany izany goavy izany. Sady malemina be. Tsy alaina daholo ireo Ianao raha izao efa nasy be dabe eraky nina akanjo bahiniko. Za vao andeha haka. Azo antoko aloha izany fa tsy misy poziny ity goavy ity satria naro zareo aza jereo fa mihinana. Ary aleo andeha amin'izay afa efa betsaka ihany reto azoko reto ka. Izy telo dako efa samy nameno akanjo. Ohatray, toa lasa sady ianao Tandreny fotsiny sao taperinao daholo ireo akan'izay zakako fotsiny aka. Fa nararotana tsy misy toy izao. Sitrana sariny goavy aloha za anohanana be izany. Alphonse! Ahoana rery Olga? Fa misy inona Jereo ane efa tao hariva be nge ny andro Dray tokoa marina. Jereo fa efa amin'ny 4 ora hariva sasany sady. Ino Tena restory be teto tsika telo mianaka raha izany. Voko goavy koa moa tsikako. Ary jereo ary ty Pascal fa toa mbola miesona be. Ory Alphonse. Ahoana izay? Jereo fa sao dia misy mamono varavarana. Sao dia efa nisy nangarona tatony ny vavantsika telo mianaka Jereo nety mbaravarana. Ka loto koa loto koa loto jerena. Io fa mbola milaina matorako azy ihany ka. Dia ahoana ry Alphonse? Ho any an-tsena ihany ve tsika telo mianaka Ka zao ne. Raha hoe ho any an-tsena tsika, sainy tsara hoe tsy maintsy adiny iray ka amin'ny nora sasany hariva izany vao tafaveriny eto. Tena efa maizimaizana be izany Ka zay mihitsy nge. Fa zao ry Olga. Toa ohatran'ny matezakiby ihany le goavy Sofa mbola misy ambiny reo. Andro any sisa ny aretana ka aleo goavy ihany aloha no atao sakafo hariva izany Dia izay izany koa.
Fa ny mampiasa saina ankeny Alphonse dia izao hoe ahoana izay reolika momba ny tiako avy afaka ny anoanana fa ny amoaka azy ireo no tsy laitrako. tsy saina tsony re zany reolika fantatro mihitsy zany sady sika koa tsy nisotro rano mihitsy. Papa mama fa misy inona tsy afaka ao any an-tsena hividy sakafo tsony tsika androany ariva oay ary to efa ariva tokoa. Papa ahoana le mangetaeta be azy zany tena tsy tantoko mihitsy. Efa nieritreritra dia aleo mangataka rano amin'ilay tanàna tazany ery avaratra ery sika andao tokoa sika mianaka no eny dia hitondranareo mianaka koa za zany mba hitadavidavangy any. Engany mba isy fa raha tsy misy dia tsy maintsy mandeha ihany koa papa misotroko. Ndry ka tsy le kalakely iny ve ty mitondra siny vy misy rano ty avy naka rano tao amin'iretsy tanàny rehetra zany iny ka midika izao fa nasinim-pozona daholo zany ny rano ohatrano sy ao anaty lavadrano fa tamin'ny maraina nefa ny izy nanasa vilia sy vilany tamin'ny rano tao an-davadrano tao zany hoe mety tsy nasiany ihany zany ny rano na zany aza mangotraka ny rano avy an-davadrano vao asotrona aleo tsy mikasikasika izay zavatra ao mihitsy efa miariary toy ny alina ireny ve fa olon-dratsy ireo dia mbola hijabajabaka any ihany androany alina fotsiny sisa ngety ny afitsika telo mianaka mifosa mihitsy reto dre ary hoaizy nataony tsara jery be ny raminentiko soa aloha fa tena tsotra ireo olona name amitsy an'ity siny ity Mama, tsy natory ve ianao? Tsy misy toromaso zany amin'izao Rebeka. Tena matahotra vavy zany ary mama. Ka tsy ianao riry nge. Tena aleo mody rapitso Rebeka dia any arivo mifampitana amin'ireo. Mama, ianao ve zany? Rebeka? Tena mangovotra be tsy otra ny maly. Ka le sika nona koa ngamba dia mitambatra ny fahavoazany Rebeka, dinao tsara moa io varavarana io. Ie, ny efa mifatorako arak'izay tratra mihitsy io antso vao matapaka an'io zay fa manakaiky ny varavarantsika nazao fa manosongosona ny varavarana iala maina ireo miala amin'ity trano ity tsy laiko mipetraka ato tsy laiko hipetrahana izan'iza ny tranoko Rebeka, ianao daholo ve zany? Ie, feo mazavy zany nizao fa manakorotana iny zany zerazerany zany Rebeka. Rebeka, ie tsy fa mihiny sika mianaka tsy reo fa atao tsy mandray nininina mihitsy izy telo da zay koa ny tena mahagagako. Rebeka, avy aty ange ianao fa misy inona ary mama? Samy mandray zavatra ny korotana be tsika alina tato an-dalatsara ambony tato nefa izay misy inona ny kitiketo nefa jereo fa misy an'ireo fanitso sy azo ary vy ireo eto. Fa ahoana tokoa izao nefa dia tena nisy zavatra vaky sy potipotika mihitsy nge tato nandre feona fanitso ny karainko ndraikona mihitsy alina izay. Irato ny saina Rebeka. Ahiratra ahoana ary mama? Iza ny tena tompon'ity trano ity? Tsy fantatro. Tsika samy mpividy daholo no eto. Ka tsy midika ve zany fa izay tena tompon'ity nanorina azy ity no tonga nanakorotana teto satria mety tsy ekeny ny varotan'ireo taranany an'ity trano ity. Mama, tsy vao mainka ve ho loza raha zany? Tena zava-doza tokoa. Andao tsika hody sao dia sao ka? Andeha hody tokoa tsika androany tsy misy atakandro tsony.
fa andao aloha hidina kely eo ambany ahitana an'izay ataony roa sy ny fihetsiny. Mbola tsy mifo ve? Aleo dondoniko. Ataovy moramora ihany Rebeka. Amin'izay taitra tsara e. Efa reraky ny nanakorontana alina. Izy zao azafady e. Za eo ambony ihany e. Ay ve. Aleo fa hamovaravarana e. Zay ve dia mbola tsy voavoa ihany e. Moramora Rebeka. Pascal. Eto aty lesy le finday koa hitsolovako an'ity fa lasa mifatopatotra be mihitsy tia. Papa, tsy misy finday eto a. Areza koa nefa ny ady niara-mipetraka teto daholo nge ny findayntsika. Jay indray le sary mihetsika. Aleo ry zareo hanohy an'izay ataony eto foana e, fa mondytsika ny fantatro. Ka very aloha lahy hanampy ana hamoa an'ity varavaran'ity e. Eo ary e. Zay, nizay fa niva ihany ka. Tena efa adiny firy. So dia nafindranao toerana kosa reo finday ry Alphonse. Fa mandrosolonareo e. Mandroso. Inoko fa hitantara aminay amin'ireny korontan'ala ireny nareo. Fa tena inona tokoa reny e. Dia tsy fantatrareo tokoa ve hoe inona reny? Fantatro ve dia mbola nitany anareo indray ahy e. Fa inona tokoa reny? Raha matoako tato nandraiky narary kibo mihitsy a. Nantongava anay zao dia ilaza hoe nandresy nareo e, dia hiala eto zay. Nandresy ahoany zahay e. Zay koa aza tapa-kevitra fa hiala eto androany dia androany ihany ko. Azafady ry izy mianaka. Moa ve tsy hainareo no ambadiky ireny zava-niseho rehetra ireny? Ahoana tsara? Fangatsy nareo no te azo an'ity trano ity dia nanao ny fomba rehetra tsy ahatamananay ato e. Mipetraha kely aloha nareo mianaka e. Tena misy zavatra mila azavaina tsara mihitsy. Fa tena tsy nanao ninonina mihitsy ve zany nareo? Fa heverinareo fa nanao inona izay e. Motsy nareo ny mpamosavy manan-korotana eto isan-kalina, dia izany ny tsy andrahoana sakafo. Zay koa ny hevitra fa nareo ny fositra ka nahatonga an'izao hanohanana be zao, satria hoe tsy efa nasianareo pozina ve ireo rano sy ireo sakafo rehetra nentinay ao an-dakozia ao ireo? Aka vakansa sy lamina amin'ity trano vao nividiany ity no nahatongavanay aty fa tsy amosavy. Izany mihitsy. Nizay ndray fa mangodika be indray ny kipoko ry Alphonse, nefa tsisy milatsaka. Inona daholo ry zao e. Tena mialatsiny aminareo zay fa tena olon-dratsy tanteraka no niveranay anareo e. Raha tena tsy manana sain-dratsy tokoa zany nareo dia mialatsiny koa zay e. Dia iza zany no ambadiko izao Fa ahoana? Tena mety izay mihitsy e. Korotana ngery ny alina reny re olona. Nefa raha nareo no mijery eo ambony amin'ny lalantsara ao filaminana be ohatrany tsy nisy ny kitina. Fa zay nge ka mbola tsy niakatra tao ambony tao mihitsy e. Fa rehefa samy tongotsika dia samy somokotra napiditra ny entana. Moa zay tsy nijery tamin'ny mihitsy. Misy fanitsoray sy hazo maromaro ao. Tsy hay hoe aniza fa maninona ihany koa no ajanonao. Alphonse, marary be ho kiboko. Orsery Pascal. Mandehana mangataka rano mafana any amin'ilay olona ao maliny mihitsy aloha. Ndrasy vetivety ary. Mbola misy amin-drano aminay eo, tsy leo fanaina vetivety. Marina izany e. Fa alotsika tiana tsony ireo rano amin'ireo bidon ireo fa so sanatria. Marina mihitsy izany. Mandehana reto inga anary ny afo ry Pascal. Maika andehtsika. Dia eto midina aty le rano Rebeka. Alphonse. Ahoana izay? Tena sy tantoko mihitsy izany, marary. Andao ary ianao babena mihitsy dia hoentina any amin'ny dokotera. Tena mipatrapatraka mihitsy ny atsembohaniko. Tena manaikitra mafy mihitsy izy izany. Ty le rano mama. Eo sotro ty rano ty rolo ka. Sotra. Dia iza ho azany ny nangalatra ny findayanareo nefa ny varavarana aza tena narota ao anatiny saika tsy nahasokatra azy. Tena fahagagana tokoa e. Papa. Ahoana le? Dia inona ny atao? Ahorono ny entana fa tsy maintsy miala eto tsika. Andao koa Rebeka apirina ny entantsika, tsy misy hijanona eto tsony koa. Ka efa nanao ahoana?
mba fahazo azo kely tena mahatsara reraka be mihitsy raha vo avy tany invesity io. soa ihany fa tafavoaka iny nanaikitra tao iny keo. Alphonse, ahoana izay? marina raha mba ho afaka andeha mihitsy ifandimby ibaby anao zay sy papy zay ny mety. Ka mbola tsy tara be angamba raha saina makany tsena vidy pneu Pascal nlonandreo ka zay zao ny hitako mety. To mety tokoa zany hevitra zany to mety tokoa zay ry papa. To zay hoe ianao rery no hiverina ty anolo an'ireo pneu ireo. Mandehana ry izy roa miaraka amin'ny Pascal. Za koa andeha. Aingana ary nareo efatra mena tany Maninona koa ary izy roa lahy rery mandeha aloha be toy izao. Hita hoako soa ihany aloha fa lalana mahitsy be ty sady nareo nandeha tongotra hatraty marina raha tratra antsony reo. Fa misaotra nareo aloha zay Rebeka amin'ny fiarahanareo aminay izao mahatsiaro hoe to manana havana na dia hoe atỳ lavitra aty azy. Faly anana misy zavatra sarotra aty antsika azy. Natao teo azy efa nanenenana sofa nazava teo fandehan-javatra. Za zany efa te hinambaro miaraka amin'ny hena saosy. Tsy ianao rery fa nazako azako. Mitodika ihany efa mahita andreo lehilahy roa ireo foana. Ka mety hoe ho any an-tsena koa ngery zareo Tsy haiko lona zany mataotao foana fa toa ohatry ny hafahafa be ireo olona ireo aza mitodika amin'ny foana ianao. Sady toa milondolondo be fa tsy sarika toy ny olona aty ambanivohitra tokoa izy zany. Eno aloha zao natao ry Pascal. Mody mijanona eto sika mody anamboatra kiraro dia avy eo lasa eo alohantsika ireo. Aleo ary rehefa etsy ambodiny tsy azo etsitsy. Diako mandeha moramora sady manilikilika an-tongotra dia amin'izay min'ireo hoe misy tsy mety amin'ny kiraroko. Mety zany aleo zay natao. Reo fa tao manatona antsika tokoa reto Tsy misy mahazo mitenina indray mbava azy. Ndao anaraka anay moramora fotsiny. Fa ahoana tompoko? Tsy azo tenenina. Mama! Fa ahoana kosa zany raha ngaty nahoana ny defilanao izy ka? Ary to miseho be sainy reto le ty Rebeka, andao andositangana. Ohatray le aza. Reny le ty fa tafaporitsaka. Enjeo aingana fa tsy mahalala an'izay tsy misavaratra aty reo Aingana Rebeka, aingana. Soa efa nitsangana sika fa ratsy zany dia niraisi-potsiny teo. Aingana ianao fa reo efa akaiky reo ngery zareo eto ty ny tananao. Tsy dia miazakazaka ry zareo fa nahoana fa tsika tsy maintsy manezaka mafy hitifina lavitra an'ireo jereo fa tena mandeha moramora ry zareo. Retsy misy tanàna andao midoeny nefa tsy ho akory. Mety sika hoe akaiky tanàna dia mody toy ny hoe tsy manenjika ireo fa andao aingana ary lasaisa ry zareo teo. Tena olona hafahafa reny Rebeka. Andao antany lalana amin'ireo olona akaiky tanàn'ireo isika. Andao. Ny anaran'ilay toerana misy antsika koa tsy tadidiko sa tadidinao? Tena tsy tadidiko ndreo efa misy olona maromaro fa andao antoniny. Vonjeo re zay re olona fa very sady misy olona nahenjika anay teo. Vonjeo Tena nidiran-doso tsika menakavo marina. Dia ina no ataontsika tena efa meratsy ny olona amin'izao ka. Dia mbola isy olona voafitaka ireo foana ne raha izany satria efa zava-panao zany no mivarotra foana n'io trano io fa tamin'ity indray mitoraka ity dia lasa roa tsika no nivarotany azy. Sendra n'ireo mpanera-tena fetsitsika ka. Inona moa no azo atao ry Pascal? Tsy hainao ve ny teny fokon'olana natranao sy Rebeka teo fa mpilalao ody mahery le rangahy be ato amin'izao sy tena tompony io trano io nge.
Tena marina ny teninao teo anaka fa tsy maintsy isy olona ho voafitaka foana hiroboka hividy an'io trano io satria dia mody ataony mora be le izy. Dia rehefa hipetraka mpividy dia ampiororony izy ireo. Tena efa miamivoatra me ratsy mihitsy ny olona no fitiavam-bola tafahoatra. Fa ny tena mahagaga dia hoe saika hoentinaiza izany Pascal sy Rebecca. Tsy hainao ve ny tenin'ireo fokon'olona teo fa mety saika ataony sorona angamba izy ireo satria mety mitady sorona ny ody tompony. Tena soa fa hafadozy sika na dia very vola be aza. Karavaso antsika ny ohatr'ireny. Raisiko lesona sy anatra ho aho hoe tsy atokotoko olona tsony. Karavaso mavaivaina avoantsika mihitsy ireny. Rehefa misy zavatra aleo tsy revon'le hoe mora fotsiny fa aleo fotopotorina tsara mihitsy. Zao vao tena mazava fa na ireo agence aza tsy mahafantatra fa trano anaovana hafetsina ratsy fotsiny io trano. Fa tena mitety agence mihitsy izany le olona irahan'le rangabe iny. Iray ihany ireo mpanera hitantsika fa rehefa nahita ahosahirana sy nametraka fitokisana tamin'izy ireo le mpanera nora vola dia nomeny trano efa lasam-bidy izay. Teo am-pelantanany daholo ny taratasy dia mora ny nanaovany an'izany. Dia tsy hita izay misy an'izy ireo hatramin'izao. Vola tsy mitondra makaiza dia hananimbana asa fotsiny nge. Efa nizaka ny vokatra nataony ireo mpanao ratsy. Tsy isy olona voatsolokon'le rangabe iny tsony koa. Fa nisy nandoro tsy misy raisina nge le trano fangalana vola amin'ny hafetsena sy ny tranony toeran'iny mihitsy. Dia iza ireny navita an'izany Ary iza koa no nilaza tamin'ireo mpanao gazety ny zavatra nikobon'ilay tompontrano ratsy saina iny? Dia tsy fantatra fa tsy maintsy ireo mponina manodidina azy ihany no nilaza tamin'ireo mpanao gazety. Efa diso mpanao ratsy fetsy loatra dia sendra nahay azy. So aza fa tsy mahay tao koko. Ka voalaza tao amin'ilay gazety mihitsy ane hoe niakatra taty arivo rangabe io nisy nandoro ny tranony roa izay mifanalavitra misy azy. Mahafaly aloha dia tsy isy olona ho voafitaka tsony. Zay mihitsy eo sady hanitra sakafo maivana reto ireo olona. Marina tokoa izany tena varian-dresaka teto fotony tsika. Matsiro izany gâteau izany Pascal nanamboatra an'io Mahay gâteau Taleta ny mikarakara zavatra io Anga tsy hiadana izay ho vadiny. Nafinaritra ihany kosa aloha dia lasa niavantsika rototan'le ny fampifahavalo be tamin'ireny. Ka samy tao anatin'ny tsy fahalalana nge. Tena fahatsiarovana mipetraka ireny fotoana niarahana tamin'ny trano iray iny. Izany tokoa Izao koa dia mba misy namana iresadresahana zahaiko. Raha izany mantsy dia kejainy ny asa ao foana. Nefa tena mahafinaritra ilay mivoaka kely nandre mandeha isan-kerinandro aza. Ampiseho an'ity vaovao an-gazety mihitsy neny ny antsoina ianareo mianaka. Fa amin'ny manaraka tsy maninona fa hoeto daholo ny ankizy sy dadan'i Rebecca dia eto sika mianakavy. Amin'ny manaraka tokoa ho avy izay. Za tsy manakatsakana an'izay tianareo ankizy izany. Saingy tsy maintsy mananatra foana kosa aloha amin'ny maray aman-dreny efa niatrika sedra maro be teo amin'ny lafin'ny fitiavana. Mahafaly manokana foana ary mama nianatra avy aminareo ray aman-dreny. Samy mbola zaza eo amin'io lafiny io tokoa na izana i Rebecca ka mila ny fitantananareo foana. Izany tokoa. Ka na efa ao amin'ny tokantrano azy izay dia aza vela ho irery mihitsy ry mama. Tsy misy ray aman-dreny mahafoy zanaka izany. Fa ireo zanaka matetika rehefa izy mevy tena ho lehibe izay dia manadino ireo nahitana masoandro. Nefa rehefa voakaravasy mafy amin'izay ataony ihany izy ireo dia mahatsiaro any dada sy mama ihany. Matokisy mama fa tsy Rebecca izany Tsy zako aloha ny anilikilika ireo nipoirana fa efa nampy amin'izy ireo foana azy. Fa avadika ny resaka manahoana tokoa ireo ray sy reninao? Salama tsara daholo zareo ka. Fa misy vaovao ray izay mety hafaly amin'ny mamy ty. Inona izany ry Pascal? Nahita tany misy trano indray papy. Malalaka be azo anaovana trano lehibe eo amin'ilay tokotaniny. Dia niteny papa hoe isasahantsika rotota hono ilay izy. Indrisy anaka. Tsy maintsy manangom-bola indray aho vao afaka mieritreritra ny vidy trano na tany ho an'ireo taranako ireo
Efa nazavaiko tamin'ry zareo zany ry mama. Fa raha vonona ifampisasaka amin'ry zareo mama, dia hovidiana le izy. Dia avy eo efa mama tsikelikely ny vola amin'ny papany Pascal. Ka izy ohatr'izany aiza indray rery anakizany fa tena vonina e. Tsy misy atahorana intsony amin'le izy fa efa nanadiady tsara papy e. Somary mba mivohitra tole teo ihany koa le izy fa le izy aloha tsy mitokana loatra e. Misy trano maromaro manodidina akaiko i papany Pascal. Zany mihitsy dia tena tsy misy atahorana intsony mihitsy re. Ie tsara zany ka. Ary tsy aleo ve miandry sakafo hariva ianao vao mody ry Pascal? So dia hariva be kosa izy ry mama. Mbola lavitra be nge ny trano ry zareo e. Ay, marina tokoa ary zany e. Tsy misy afa-tsy ny mody mazava ihany e. So voakaravasy any an-dalana iny koa. Tena marina zany ry mama. Zay ary fa dia mandra-piona e. Tsy adiniko nitondra an'ilay gâteau amin'ny sabotsy izao e. Dia misaotra meloa anaka. Zay chérie mandra-piona. Mandra-piona amin'ny malalako e. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Karavasy. Nosoratany Soza Marie Yolande, novelominy Nambinina Randry, Le Mec, Bruno, miaraka amin'ny Laingotsika, Anjarliva ary Oli. Nandray feo sy nanatotosa, Tovy Razana Mamonjy sy Olosoa.